Tsika indray lazaiko amin'lah ry baina a. An? Fa tsika rehefa mila vola tonga dia any amin'ny rafotsy. Aiza? Akosy e! Tsika tsy mila miasa izany. Mandainga kely any amin'ny rafotsy fotsiny dia vita. Le hoe fenitra ve? Ie. Ay ay ay, fa afaka mihitsy aloha nareo nahazo an'iny an! Zao ty nareo sy Miray efa nahavita trano? Ka mila ampiasaina ny atidoha ry zandry raha te ho tafa a! Za io zao a, mandainga aminy hoe hamangy fianakaviana any ambanivohitra. Dia nahazo frais avy amin'ny aminy e. Tena milay ny fiainana ry Bainina. Sur mihitsy e! Mafy ialahy. Ka raha zany hoy izy ampio aloha ty revy ty fa tsy. Tairo ampio e! Tonga dia teneno daholo izay sotroin'lah an! Ao fa ataoko afa-po tsara lah fa ny vola misy a! Oh, kay rangaha! Alefa lesy e, alefa! Milay zany! Fa zao lesy anie! An? Siko zao tena tsy an'asa! Aiza? Mikatona anie le orinasa mba niasako e! Mitady asa mihitsy aho zao! Sao dia mba mahita aloha lahy? Ataoko adala ialahy ka tezitra. Efa hoe zaza tsy miasa. Inona lesy ny asa hitako eo a? Ka sao dia mba mahita hoa ialahy. Ialahy no tsy miasa fa za te hiasa. Eny e. Zay aloha dia marina e. Ao fa teneniko ialahy rehefa mahita ahy e. Maninona koa anefa raha mba mitady sipa hafa mba manam-bola fotsiny dia vita e, milamina ny fiainana. Tssy, tena ohatran'ny tsy mety amiko kosa lesy izany a! Eh, ka tsy hita ihany izany izay atao anareo ity raradoko. Tssy, ka izay lesy a! Fa zao, aleo aloha taperina haingana an'ity revy ity fa nareo koa mbola hitondra moto avy eo. Tairo fa vitantsika izany e! Nivoaka ny hopitaly aty nefa tsy mba malala miantso aho akory Alex. Antsoiko nefa ny telefaonina no tsy mandeha. Tsy te ho helingelenina angamba? Ah! Tena tsy zakako, tiako loatra izy iny. Iny no nanaovako tsinontsinona an'i Dada fony fahavelony. Tsy maintsy hatanjahako ny saiko hanadino azy e! Izay no mety. Sady tsy hiasa saina be intsony aho fa sao harary eo indray. Tsy te hanahirana an'iza n'iza intsony koa aho manomboka eto e! Ary raha ny marina aza, tsy misy azo atokisana ireny olona milaza fa tia ahy ireny. Ampy nandraisana lesona tsara izay e! Aleo hatory amin'izay fa efa amin'ny folo alina koa izao. Ah! Manahoana taty a? Aiza Fenitra? Sh! Fa ahoana koa ity miditra fotsiny ohatry ny akoho ity ry Alex a? Fa hatramin'ny oviana moa no hoe mandondona i Alex vao afaka miditra e? A? Ary sao dia mba nitatasika tato ary ianao ity a? Tsy niteny ninininona mihitsy aho fa aza mailo tsy enjehina eo a! Ny ataonareo mihitsy izao no efa mibaribary miseho vahoaka. Oadray le ty e! Hazavao tsara aloha fa tsisy azoko a! Firy andro moa izao ianao no tany dia tsy nandrenesam-baovao an? Lazao. Ka tany ambanivohitra aho e! Tany amin'ny tany tsisy réseau. Aza mandainga intsony ianao e! Mason'ny fenitra mihitsy no nahita anareo sy ilay vehivavy iny nampiaraka be. Maninona tsara? Izany e! Tsisy ady hevitra intsony izany fa ianao no tatasika tany e! Tena tsy niteny ary Alex a! Gaga aza aho vao antso tany amin'ny hopitaly. Torana izy avy nahita anareo sy ilay vehivavy dia iny lehilahy iny no nitondra azy tany. Toa voa matotra koa le ty e! Ka zany e! Dia ahoana hozy izy Fenitra? Ao izy e! Dana raha hiresaka aminy aloha. Fa aza ampidirina amin'ny adinareo aa! Fa tezitra anefa aloha izy ao an! Dia efa mampitandrina an! Eny ary e! Hanao inona aty ianao e? Hanadio tena sa handainga indray? Avy any ambanivohitra tokoa. Malala a! Tena mifona akia aho. Namako iny e! Nifanena teo izahay tamin'izaho handeha iny dia azon'ny fakam-panahy kely. Tsy zazakely akory ary Alain sa lasa ianao mandeha any. Malala. Tena mbola mbola mivonto be aminao ny foko. Tsy eo moa e. Tena mifona akia aho. Tsy hanao an'izany intsony aho. Tena manome toky anao aho fa hanaja anao amin'izay. Fenitra ô, tena tiako anie ianao e. Izany. Aiza ve ry Alain? Narary aho. Firy andro ianao tsy mba miantso akory. Tsy mba manontany momba ahy mihitsy ianao. Azafady akia. Hum? Hay e! Ao moa fa onerako ireny e. An? Andao tsika hivoaka kely haka rivotra mihitsy. Hum? Sa ahoana? Any e. Fenitra a. Ndao moa e. Ao. Ndao ary e. Andrasako any ambany ianao izany raha mbola hiomana a. Any. Izay dia milamina. Natolotry ny XL Radio anareo teo. Ilay tantara mitondra lohateny hoe. Miala maina. Tantara nosoratan'i. Miyako Eseji. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Santatra. Mamitiana Jeremia. Namana Tsito. Niaraka tamin'i. Fitia Idealy ary Mira Taondraromanana. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Rinaja. Nanatontosa. Mamitiana Jeremia. Mbola hitohy.